Rehefa nahavita ny asa rehetrarehetra moa zahay dia nanasa olona 200 mahery. Ireo olona izay afaka manapa-kevitra, eo ny notable, ireo autorité rehetrarehetra, ny olom-panjakana rehetra, chef de service, directeur, dia nanehoanay ny film. Rehefa vita ny fanehoana ny film dia aha, voalohany aloha faly dia faly mihitsy aho amin'ny asa vitan'ny fikambanam-behivavy noterana dia miaraka amin'ny Transparency International toy. Fa tena raha avy amin'ny ilagna azy. Nanakahy aloha laha amin'ny raha tokony hatao raha voalohany raha ny fianara. Mianatsy nampela soa hahay ny lalàna, hahay ny tokony zony. Faharoen'izay koa mba hialan'ny raha manao andray, namanay izay nivolazy lihany ka raha zay ampoliko eto, raha zay marina. Tany mbo samby mifankatea mbo mifandrombiko mbo mifanondrotsigny e. Fa manava testama amin'igny tany mbo tsy mialy. Fa laha fa mialy fa mifagnaboka, fa tsy mahefa koa i. Fa tany mbo mazoto aminao aravaly manao le anagnatsika reto fa olombelo andehe tsy raha hay. Tsika miloloalagna tsika tsy hay mbia gny hahaleantsika amin'igny fatao sandra ny testament. Soa i bakeo amin'izay fa moramora moa kandra i fa fagnaboka lafa faragna testament igny fa mipetraka. Akoa moa i madame raiky zay, testament io ane azo vany olo rehefa manao kolikoly. Ka zay koa mane resaka fasandraratigny kolikoly. Ka tsy izay ro tsy anavantegna raha hoe hotratsy ny kolikoly an'io ka tsy anao aho, tsy anao an'izay tsika. Ataontsika hoe fiadia amin'ny kolokolo ro atao mba tsy hisiandraha manahaka an'izay soa zay mba voasoratsy voasoratsy. Zay gn'anakahy. Zaho laha befandre agny zaho henany zao nangataky filma amin'nyrozy aho fa handesiko aminay befandre agny filma eo. Raha iaho lafa 8 mars manao an'io ka la tahindraha fa filma anglais zay ro nanagnako ka intia la volantsika toy ka la pare nareo fa lafa 8 mars tenojanja nareo aho ta befandre aho hoe naboaka aho filma ny FBE loa. Zaho raha olo miaraka amin'ny pastora. Laha taonay ingy la navanay débat misaotra anareo. Rehefa mijerena moa ny hevitra nataon'izy ireo dia be dia be zany ny hevitra izay navoakan'izy ireo. Ny sasany zany mitady kioska anankiray zany hipetraka eto atapitanànan'ny Tuliara mba hitondran'izy ireo ny vehivavy ny olana rehetrarehetra ny problema izay manjo azy. Ny sasany koa dia mitady anay ho partenera zany raha misy asa ataon'izy ireo zany dia reto fikambanam-behivavy reto zany no hiarahiasa aminy amin'ny vondronasa izay ataony atrikasa tsirairay avy. Ao moa ny sasany dia nankasitraka ihany koa zao zavatra zao satria aty amin'ny faritra antsimo andrefana no tena misy an'izao ary antenaina fa hiova ny kolontsaina satria avy amin'ny kolontsaina no tena mahatonga ny vehivavy ho fadiranovana.